Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 18 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 19 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra ka mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora eo anelanelan'ny tanjona Bombaomby sy Vohimara. Manomboka anio 17 jolay 2025 hatramin'ny alahady 20 jolay 2025 maraina ny eo anelanelan'ny tanjona Bombaomby sy Vohemar. Mahazo fampitandremana loko mena izany ny tanjona Bombaomby hatrany Vohemar. Entanina koa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mety arahana orana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toamasina. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 25 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, manodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray, indrindra ny alina sy ny vao maraina. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mahalana. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa rehefa manakaiky ny tanjona Bombaomby ka ho 40 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra.